Eu am ni laf bavau a fa indray taorina ni fantsina ny spifidianana ny volana febroary teo dia na tratra 30 ireo mpifidy vaovao nampidirina ho an'ny fokontany ny tsaramasay malaina ny olona namarina ny anarany eo anivon'ny fokontany hoy Andriamatoa Rakotoary Solanto sy fokontany ny tsaramasay andeha arahantsika izany eo amin'ny tato vaovao an'i Norbert Rakotomalala. Hiatrika fifidianana filoham-pirenena i Madagasikara amin'ny taona 2020 sy 2020. Isan'ny zava-dehibe iainganan'ny fifidianana ny liste elektoraly saika miainga amin'izy io avokoa ny ankamaroan'ny fitarainana maro avy amin'ireo mpifidy na ireo mpanao politika. Ho an'ny atsimon'ny fokontanin'ny tsaramasay manokana dia ny volana febroary teo izy ireo nanatanteraka ny fanitsiana izay lisitra izay. Liste koa ny lisitra sipanitsiana na hoe ireo amarin'ny tompon'ny karapifidianana ny anarany na ny karapanondro zany a na ny anarana feno any any adresy tamin'ny volana febroary teo. Fa kosa tao anatin'izay fotoan'izay a dia hita fa malaina ihany ny mponina amin'ilay fijerena ny anarany. Asana teo amin'ny lafin'ny fanentanana no lesoka na ilay olona mihitsy ny tsy mazoto mijery ny anarany. Tompoko raha teto amin'ny fokontany tsaramasay manokana dia teo amin'ny 30 olona teo no tonga ny soratra tonga ny jery ny anarany misy ny fanitsiana zany zay tena isa farany ambany dia ambany mihitsy. Toromarika fara moa zany dia mbola mitohy ihany ny fanentanana lohatra eto zay nareo tompony any aman-jery ihany koa mba anisany mba manampy anay zay fanentana dera dia marefo dia marefo a no fijerena misy mpifidianana io ka eo no asiako pareil ke entre parenthèse kely hoe efa tonga ny jorzy a dia eo foantsika nyfametsiana seniny no tsy manao ny asany tsara fokontany tsy manao ny asany tsara fa tsy ho ny anaranay a nefa ny efa tonga eto ilay lisy mpifidianana provisoara tsy tonga ry zareo mijery ny anarany. Fidy misa 7,370 no voasoratra anarana afarany taorin'ny fanitsiana ny volana febroary teo amin'ny mponina misy a 7,500 eo amin'ny fokontanin'ny tsaramasay ho ny filoham-pokontany. Hatreto dia mbola miezaka hatrany izy ireo manentana ny olona mba hijery ny anarany.